Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Patelma vous présente Ny vaovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Nanomboka androana fikirakirana ireo voka-pifidianana amin'ny alalan'ny PV réel eny anivon'ny CENI. Ny farana androany noho izany fikirakirana ireo fitanana an-tsoratra miainga avy amin'ny fitanana an-tsoratra scanner avy amin'ny distrika tsirairay avy. Tapaka fahanfahadimy ny volana jona ho avy izao no anatanterana ny Eid al-Fitr taona 2024. Andro tsy fiasana fa andrasaka rama. Araka ny daty izay nambaran'ny mpino Silamo sy ny daty namafisin'ny Prime Ministre tamin'ity androany ity. Ho fanatsarana ny vokatra eto Madagasikara, mpitsirika sy mpanara-maso masom-boly misa 900 no natanteraka fianianana teny amin'ny fitsarana tamin'ity androany ity. Ny kalitaon'ny masom-boly izay ankinan'ny fahafana mamokatra sy ny voly tsara kalitao. Mila fitiavana manokana ny asa famarotana boky, mpivarotra boky iray Antonany Mary eny Ambohijatovo indray nentina aminao anatin'ny fampalalam-baovao amin'ny tapany faharoa amin'ity androany ity. Maresaka iraisam-pirenena nanaparitaka ireo mpanao fihetsiketsehana ararivony indray androany ireo miaramila ao Soudan. Fifandonana izay nahafatesana olona 5 varavakelany raha ny tatitry ny vondron'ny mpitsabo Soudanais. Ny adidin'ireo avy hatrany. Miarapa tompo kilasy tompo vavy miarapa manokana ankory ho any amin'ny faritra ireo manaraka ny vaoan'ny Cool TV amin'ny alalan'ny DSTV Antsarana teny TV Fianaratsoa ary Cool TV Antsirabe. Nanombotsika ny vaovao dia manomboka androany fikirakirana ireo voka-pifidianana amin'ny alalan'ny PV réel eny anivon'ny CENI. Ny farana androany noho izany fikirakirana ireo fitanana an-tsoratra scanner avy amin'ireo distrika tsirairay avy. Rarisona Ianitra. Mizara roa mazava ny fikirakirana CENI ny voka-pifidianana mahakasika ny fifidianana solombavam-bahoaka alohan'ny amoahany ny voka-pifidianana Vonjimaiky. Manazava izany ny filoha hevitry ny CENI Rakotonarivo Thierry. Ny fikirakirana ny voka-pifidianana. Mifarana androany zany ny fikirakirantsika ny procès verbal na ny fitanana an-tsoratra miainga avy amin'ny fitanana an-tsoratra scanner avy any amin'ny distrika tsirairay avy. Azo ny PV réel, tsy hoe akory io PV réel io dia tonga dia valideny io. Tsy zay. Iny PV réel iny, rehefa avy nojerena fa tena PV marina, rehefa avy nojerena fa tena soniany mambona BV marina ny ao, rehefa avy nojerena ny atotanisa rehetra fa tena mikolla tsara ny kajy rehetrarehetra, dia zao, alohan'ny validena hoe izy ary ty, dia tsy maintsy mbola avoaka ndray mandeha le PV scanner aloha. Hoe tena le PV tany ampotony tokoa, scanner tany tokoa ve ity sa zavatra ny ova teny andara. Mbola ampitahana amin'le PV scanner. Mbola ampitahana amin'le saisie nataon'le chef sida anahitany. Mbola ampitahana amin'le feuille de dépouillement. Manisa mihitsy hoe ny vato azy ny candidat numéro 2 ve tena tia misoratra aty tokoa. Isaina ndray mandeha le feuille de dépouillement. Ary mbola ampitahana amin'le asa nataon'ny SRMV zay nitarihy ny magistrat tany an-toerana. Ireo komisaira elektoraux kosa no manao ny fanamarinana farany aorian'ireo fikirakirana maro samihafa hahafahan'ny CENI mamoaka ny vokatra Vonjimaiky. Fa ny farana anio ihany koa ny famoahana ireo foronan'ny vokatra nan tendance izay tamin'ny alalan'ny PV scanner 700 amin'ireo SRMV 700 manerana nosy nefa natonga ny PV réel eny anivon'ny CENI Faobe. Fohy be azavady ary andrasana anio alina kosa ny ambiny amin'ny zay fanadidina. Mifarana anio ny famoahana ireo foronam-bokatra na tendance des résultats izay avy tamin'ny alalan'ireo PV scanner avoakan'ny CENI.
7 amin'ireo SRMV 7 manerana ny nosy no efa nahatonga ny PV rehely le teny ivon'ny CENI ary andrasana hatramin'ny anio alina ireo ambiny avy amin'ny SRMV miisa 12. Arak'izany dia manomboka ny asa fikirakirana ny taratasy fitanana ny tsoratra na ny PV rehely ny CENI. Mitarika hatrany ny IRD tamin'ny fironam-bokatra navoaka ny CENI farany androany. Efa azo antoka amin'ny fahazon'ny IRD na isika rehetra miaraka amin'ny radiola andro ny maro anisany amin'ny teny miram-pirenena araka io fironam-bokatra farany navoaka ny CENI io. Ny IRD nahazo toerana 120, ny DIM nahazo toerana 17, ny tsy miankina nahazo toerana 47 ary ireo antoko politika hafa nahazo toerana miisa 7. Ho vitany alakamisy 17 jona izao farafatarany ny fikirakirany CENI ireo fitanana ny tsoratra tena izy ireo. Ny zoma 14 jona kosa no aravina sy atao ny fandaminana rehetra farany. Ka ny andron'ny sabotsy 15 jona ny CENI no mamoaka amin'ny fomba ofisialy ireo vokatra vonjimaiky. Araka ny hitantsika tao anatin'ny fanadadiana farany teo dia nanao fanambarana androany avy eo anivon'ny CENI fa farana androany ny fanonoran'ireo tendansa tamin'ny vokatra tamin'ny fifidianana solombavamboaka farany teo. Toka eto amin'ny plataony Kolo TV amin'ny ity alina ity Rarsona Andry hitondra fanazavana mahakasika ny fitsinjarana ireo toerana solombavamboaka eto Madagasikara indrindra ireo amin'ny distrika 17 amin'izany samy hafa avokoa ny fanisana azy ireo. Miara-panao Rarsona Andry afaka entinao avy hatrany ve ny fanazavana mahakasika izay fitsinjarana toerana izay. Samy hafa tokoa ny fitsinjarana toerana amin'ireo distrika misy 17 amin'izany amin'ity fifidianana solombavambahoaka notontosaina farany teo iny. Io dia miankina amin'ny isam-ponina lalaina David. Distrika anankiray izay manana ponina latsaky ny 3 hetsy dia député iray ihany no misolo-tena n'ireo ponina ao zany. Io ilay fifidianana amin'ny fiteny frantsay scrutin uninominal majoritaire un tour izay mahazo ny vato be indrindra zany eo dia tonga dia mahazo la listra anankiray. Ny eo amin'ilay hoe distrika kosa izay mihoatra ny 3 hetsy nisy amponina ao aminy. Ohatran'izany zao Tananarivo renivohitra misy distrika enina eto, ohatrany ihany koa Fatra Sasany Diana, ohatrany Tuléar, maromaro izy ireo dia solombavamboaka miisa 2 no isolo-tena an'ireo ponina ao aminy. Io kosa ilay atao scrutin de liste à la représentation proportionnelle dia misy ihany koa le hoe suivant une règle ni quotient électoral et la règle de surtout la plus forte moyenne. Aka ohatra anankiray zao itsika ity zao dia hitantsika eto fa ao anatin'ity bloc fifidianana anankiray ity analalaina David dia nisy vato manakery miisa Rayal tato. Io vato manakery miisa Rayal io dia nitsinjara toy izao hitantsika amin'ity sary eo ity ihany izy io. Lista A io dia nahazo vato 590. Ny lista B nahazo vato 500 ny lista C nahazo vato 900, ny lista D nahazo vato 700. Ny fomba ikajiana avy hatrany amin'izay zany dia jerentsika fotsiny la hoe vato manakery firy la vato manakery Rayal. Rayal zaraintsika 2 avy hatrany dia manome eto 5,000. Zay manana 5,000 zany eto aloha dia tonga dia efa mahazo an'ilay toerana ray na solombavambahoaka. Dia eo zany la hoe lista A eto efa manana 590 midika ho azy zany eto fa le lista A io zany dia isantsika amin'ny sary io fa efa mahazo député iray izy eo. Jerentsika indray ihany koa zany satria député toerana 2 no zaraina ao anatin'ilay district. Raha ohatra zany jerentsika tao le isa azo n'ilay lista A voalohany, lista voalohany izay azontsika tato manana isam-bato nahazo 590 izy dia 590 io zaraintsika 2 indray dia manome 50 sy 200 iarahantsika mahita io sy 3,000. Izay olona mahazo 50 sy 200 sy 3,000 miampy ray amin'le lista reo zany dia mahazo toerana ray indray. Jerentsika nefa zany ny isan'ny vato azon'le lista lista B zao manaraka ny lista A 50 sy 200 no azony. Ato nefa rehefa natao le kajy tsotra nataontsika teo dia 50 sy 200 sy 3,000. Ny lista B dia ambany amin'ilay 50 sy 200 sy 3,000 miampy anankiray. Dikan'izany zany le lista B tsy mahazo solombavamboaka fa avy hatrany dia azon'ilay lista A avokoa ireo député anankiroa amin'ilay toerana. Tamin'iza le podro raha zay. Iny le hoe podro. Hita amin'le anankiray indray tsika mety zavatra endrika iseho fandroany. Raha sika ihany le ohatra teo le hoe ny vato manakery dia Rayal.
eto indray any vato azon'ny lista A 5,000, ny lista B 3,000, ny lista C 1,000 ary ny lista D 700. Ataontsika mitovy ale teo ihany ny fomba anisana anazy ilay hoe vato manan-kery azy tao amin'ilay birao fifidianana le 1,000 dia zaraintsika 2 dia manome 5,000. Jerentsika zany eto hoe ny lista A ny vato azony io hitantsika io fa 5,000. Ny dikan'izay zany dia ny lista A eto dia mahazo député anankiray. Jerentsika indray ary le 5,000 zany, le 5,000 zaraintsika 2 le vato azo n'ilay lista A zany, le 5,000 io zaraintsika 2 dia manome 5,200. 5,200 miampy ampiana ray zany hoe ray sy 5,200. Raha mahazo an'io zany lista B dia mahazo le toerana manaraka izy. Jerentsika nefa le lista B tato dia nahazo 3,000. Dikan'izany lay 3,000 azon'le lista B miaotra amin'ilay ray sy 5,200 lay atsasaky le vato azon'ny lista A. Eto zany dia ny lista A mahazo député ray, lista B mahazo député ray ihany koa satria araky ny nambara teo ambony no ilay ray sy 5,200 atsasany kilay azon'ny lista A no vato azon'ilay lista B. Amin'ity zany dia ny lista A manana député ray, lista B manana député iray. Ankasitrany ianao raha Arsona andro nitondra ireo fanazavana ireo fa afaka omenao ve ny mombamomba ny hoe Rovina mety hivoaka sy nrehetrarehetra marana antsika anazy. Araky ny efa nentina teo dia amin'ny 15 ny volana Jona andro sabotsy izy io no amoaka amin'ny fomba ofisialy ny vokatra vonjimaiky ny eo anivon'ny CENI zany na ilay voamera mareo tena misana fifidianana. Any amin'ny 2 Jolay any hoany kosa no amoaka ny tena vokatra ofisialy ny avy eo anivon'ny ACC. Ny Tsaro Maria na Lalaina David ny vokatra vonjimaiky avoakan'ny ACC amin'ity dia vokatra vonjimaiky tena hoe tsy miteny hoe ny député ranona izao mahazo toerana zao na mahazo toerana zao fa dia ilay vokatry ny isam-bato. Le isam-bato zany no meny fa tsy mitsinjara an'ilay toerana izy fa anjaran'ny ACC no manao an'le kajy le natao teo ahafantarana hoe izy avy tokoa no mahazo an'ilay toerana raiky amin'ny 500 eny anivon'ny antenimera pirenena. Ankasitrany ianao raha Arsona andry fa ho hita arahantsika miandana ihany toy an'ity fifidianana solombavamboaka natao teto Madagasikara ity. Fa manoloana ny ambaran'ny mpifidy sy ireo candidat solombavamboaka miisa 7 any amin'ny distrikany Osy fa ny isy ny kolikoly sy osoka nandritra ny fifidianana solombavamboaka farany teo tany an-toerana dia nisy ireo mpifidy no nijoro vavolombelona manoloana ny mpanao gazety fanampanazavana. Zavatra misy sy azo lavina ary hita maso tany amin'ny commune Sakalalina. Tonga le olona avy any ambanivohitra dia matika ny lista électorale tsy manana carte électorale. Tsy azo avadika ozy ny président fokontany miaraka ny mera fa mampigadra. Tsy rary zany. Raha tika mahita fifidiana ty efa tena feno fosky sady tena kolikoly. Raha tisika ny androso ny hetahetatsika ny olona tisika ofidiana ny safiditsika ny tokony olany eto amin'ny distrikany Osy. Zay fazatizay. Izay ny tontolon'ny fifidianana fa tapaka fa ny volana Jona izao no atanterahana ny aide à fitre 7,2 andro tsy fiasana fa andresaka rama araka ny daty nambaran'ny Pinsolamy sy ny fanamafizana ny Premier Ministre tamin'ity androany ity miantarandriana. Taoriany fangatana nataon'ireo Pinsolamy mikasika ny daty ho atokana tsy hiasana fa andraisana karama. Nanamafy ny Premier Ministre androany fa ny 15 volana Jona izao no anatanterahana ny fanamariana ny aide à fitre 7,2. Tamin'ny alalany didim-panjakana laharana fa 29/10/65 ny fa 20 ny volana May 7,2 teo no namoahana io daty 15 volana Jona io. Araka nambaran'ny ministry ny asa miovaova miankina amin'ny daty arosin'ny Pinsolamy io daty io. Dia taty aoriana moa tsy hay izay tsy fitovi-kevitra nisy tao amin'ny communauté musulmane dia nisy taratasy fangatana indray avy amin'ny zareo ihany hoe mety
ho amin'ny fahadiminy volana jiona angamba ny zany datiny idy zany amin'ity taona ty noho izay dia milaza zany ny gouvernemente fa hoe à titre indicatif ihany iny datiny 4 iny ka dia raha izay no fipetrany dia ovana le 5 zany ny androny idy amin'ity taona ty noho izany koa dia mazava ho azy fa ilay datin'ilay andro tsy fiasana dia le 5 zany fa tsy ny zavatra rehetra voalaza tao amin'ilay décret mikasika ny andro tsy fiasana zany fa ilay mahakasika ny idy ihany no miova noho izany izy no fetin'ny silamo dia iny no lazaina hoe à titre indicatif iny fa miakina amin'ilay fisehoan'ny volana dia miakina amin'ny fanapahan-kevitry ny izy silamo. Raha fehezina foana ny didim-panjakana nivoaka ny volana febroary teo nilaza fa rahampitso faha-efatra ny volana jona no anatanterana ny Eid al-Fitr 2024 eto Madagasikara. Fa ny Tomasina nilatsaka ny didim-pitondrana izay navoaka ministeran'ny Atitany manaisitra ny ben'ny tanàna ny Tomasina Elize Ratsiraka amin'ny asany mahaben'ny tanàna azy. Nampahafantarina izany sabotsy tsy lasa teo ny prefean'ny Tomasina Henri Florio. Nilatsaka ny fanapahan-kevitry ny fanjakana nanaisitra ny ben'ny tanàna ny Tomasina Elize Ratsiraka tamin'ny toerana mahaben'ny tanàna azy araka ny didim-pitondrana laharana fa 2.30 navoaka ny ministeran'ny Atitany ny zoma fa 1.30 ny volana May lasa teo ny ampiato ty ben'ny tanàna ty tsy ho ben'ny tanàna intsony ka nametraka ny délégation na manokana PDS izay tarindra Zafimanana Christian hitantana ny tanàna ny Tomasina indray. Ity farany izay efa mpandolo-tsiana ny commune ihany ny sabotsy lasa teo no nampafantatra izany ny préfet ny Tomasina. Misy jugement izany hoe ny conseil ny membre ny conseil ny Tomasina dia ny constaté vacance de poste ny maire ary ny préfet nandefa amin'izay concertation du PV de conseil étrangère any amin'ny tribunal administratif nivoaka ny jugement tribunal administratif fa hoe vacant ny poste tokony manindry ny ministère nanindry ny ministère tsy miaratsany ny monsieur Elize Ratsiraka dikan'izany fa vacant ny poste dia manindry ny ministère dia iny izy tendeny iny dia napetraka ny fikasana vaovao dia mitantana ny commune mandapahisany fifidianana indray dia rehefa fifidianana mifidiben'ny tanàna io zay tsy mifidiana koa Tomasina. Délégation na manokana no hitondra ny tanàna ny Tomasina manomboka eto mandra-pisian'ny fifidianana ben'ny tanàna indray. Ankoatra izay fantatra ihany koa fa efa nandefa iraka manokana anao ny fanadina ara-pitantanany eo anivon'ny commune ny Tomasina ny présidence ankehitriny na efa navita ny anjarana aza ny inspection générale de l'État sy ny ministère ny Atitany ny volana aprily lasa teo. Andrasana raka izany ny toy ny tiraraha ity izay hoentina aminao eto amin'ny fampalalamba ny Kolo TV FM Matrany. Fanaray fanasana manokana nanatrika ny fivoriam-be Global Media Forum izay natao tambony Allemagne ny fahilita lavitra kolo amin'ny maha-piara-miasa azy amin'ny Deutsche Welle miompana tamin'ny zava-misy mandidina ny famoaham-baovao sy ny tambazotra tserasera ny fionana tamin'izany mampiona rakotoarso. Nanatrika ny fivoriam-be Global Media Forum 2019 izay natao tany Bonn Allemagne ny tompona andraikitry ny haino manjery Kolo TV FM amin'ny mampiara-miasa ity orinasa an-tserasera ity amin'ny Deutsche Welle. Zava-dehibe ny fiatrehana ny fivoriam-be iraisam-pirenena tahaka izao eo amin'ny lafiny serasera. Ny fifandraisan'ny Kolo sy Deutsche Welle dia anisan'ny partenaire ny Deutsche Welle Kolo TV. Ohatrany hoe mapartenaire ny Kolo TV ny RFI sy TV5 mondial dia miara-miasa koa ny Kolo TV amin'ny Deutsche Welle. Izy moa ao anatin'le faniriana foana ihany hoe hivelatra tsy eto Madagasikara ihany fa na eran'izao tontolo izao koa mba miara-miasa amin'ny tony orinasa vaventy any ivelany tony mba ahafahana maka expérience sy ahafahana maka haitao ho an'ny aty atoerana. Ny votoatin'ny fionana nisy tany dia efa mpahafantarana ny resaka social media eo anivon'ny serasera amin'ny ankapobeny. Dia firenena maro moa zany ny tany niezaka ny tondra ny zava-misy any amin'ny toerana misy ny tsirairay dia torak'izay koa ny tany Europa teny koa zareo ny zava-misy ao aminy mikasika ny izay resaka social media zay.
Miisa 2 arivo avy amin'ny firenena 700 no nasaina nanatrika ity fivoriam-be ity. Niompana tamin'ny zava-misy manodidina ny famoaham-baovao sy ny tambazotra tserasera ny fionana, izay nahafanana amin'ny tany olana misy eto Madagasikara sy ny any ivelany manoloana ny fivoarany tambazotra tserasera. Raha ny resaka tany aloha izany dia tena mbola mitovy ihany ny zavatra iainana satria raha ny resaka fotsiny ohatra hoe fake news tsy eto amintsika ihany misy an'io fa nahatra any amin'ny tany efa mandroso arany. Ary na zareo ary ao anatin'ilay izy dia mbola sahirana ihany izy amin'ny zava-misy satria mampametra misy fanontaniana be da be mipetraka zany hoe hatraiza ny andraikitry ny ohatra misy mamoaka fake news eo amin'ny internet, eo amin'ny Facebook, hatraiza ny andraikitry ny olona iny, hatraiza ny andraikitry ny mpanao gazety izay misy fotoana koa atao hoe mijabaka ihany mampita an'ilay izy nefa aveo tsy recouper les informations. Atao koa mametraka fanontaniana tokony misy part de responsabilité amin'ny Facebook sy hatramin'ny Google amin'ny zavatra ohatran'ireny satria tsy tokony hoe le olona mamoaka fotsiny ihany fa tokony le réseau ahafaha manao an'izy koa tokony mba misy andraikitra raisiny. Izany hoe nahafantarana nahitana zavatra be da be zany tany mikasika ny zava-misy eran'izao tontolo izao. Tanjon'ny Global Media Forum raha ny fanazavana ny ametrahana ireo dingana ahafana miroso amin'ny fanovana sy fanatsarana eo amin'ny tontolon'ny serasera. Isan'ny lohahevitra nojerena nandritra izany ny fifandraisan'ny hanamanjery amin'ny politika. Teo ihany koa ireo atrikasa mikasika ny asa fanaovan-gazety, ny mpifindra monina sy ny maro hafa. Nahatra 3 andro izay nitotosaina ny 7 ka hatramin'ny 8 ny volana May lasa teo izany, fionana nahafanana namafiorina ny fiaramiasan'ny Kool TV FM amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Ny orinasa Deutsche Welle izay isan'ny lehibe any an-toerana ary mahatratra amin'ny 4,000 ny mpiasa ao aminy ratsy ahivina. Fa ho hatsaraina hatrany fiaramiasa ahafahana manatratra ny tanjona napetraka dia ny fampandrosoana ny toe-karena malagasy. Io no nivoatra nandritra ny feonan'ny solitenan'ny FMI sy ny praiministra lehiben'ny gouvernement fanampanazavana. Ny antony dia tsika moa manana fandarana asa miaraka amin'izareo nivon'ny FMI efa miditra amin'ny revue fadimy moa tsika amin'izao fotoana izao fa maramparana ny programme misy amin'izao fotoana izao. Ny fiaramiasa amin'ny FMI moa fantatsika fa zava-dehibe satria zareo koa ny andrasan'ny mpiara-minantoka maro amintsika ireo amin'ny fahitany zareo ny toetrany toe-karena misy eto amintsika. Fantatrareo fa tsara foana zany ny toetrany toe-karena eto amintsika ary misy manantena atsika fa amin'izany fiaramiasa zany dia itoy trano fiaramiasa na amin'ny fomba vaovao nametrahantsika manomboka raha tambitra zao programme nasa misy amin'izao fotoana izao zany. Tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorianan'izay ny atantsika mahakasika ny olona ny fanondranana huile essentielle. Eo ihany koa ny momba ny mpivarotra boky iray Antoanany Maro eny Ambohitsatovo rehefa avy eo ary. Sardine matsiro be. Mety be raha miaraka amin'ny salady, mofo, na hoe atao goûter ny ankizy. Sakafo rehetrarehetra e. Hasoan-drala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Qualité-nazy tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety, indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Amin'ilay tiako be. Les meilleurs divertissements méritent la fibre by Telma. Accédez à tous vos contenus préférés en illimité avec la fibre by Telma à seulement 249 000 par mois. Rendez-vous en Telma Shop. Bonjour. Bonjour.
Iti miss fanala eta watika tap na lebe na zaza. Je suis en poudre à ma sachet, t'as riche en vitamine C. Bonjour, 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 ma patanzaka. Zem suka samba samba cha. Bonjour, bonjour nariwe. Bonjour, bonjour, bonjour. Maru karazna gu amnas, sarano tazamya amnas. Je suis kadiabe. Bonjour. Booster X Cola, le nouveau cocktail intense. Tu étais un noble, mais à présent tu vas devenir un voleur. Et je vais te montrer comment. Vise-moi. Ah, je t'en prie. Encore plus vite. Qu'est-ce que tu fais avec mon manteau? Encore. Quand est-ce que je commence enfin à voler, quoi? Il n'y a qu'une chose qui le maintienne au pouvoir, l'argent. On va le voler. Tu vas agir de l'intérieur. Tu es un noble. Rapproche-toi du shérif. Vous savez qui est ce voleur? Apparemment quelqu'un de bien entraîné. Et que le combat n'effraie pas. Vous finirez par la voir. Notre plan fonctionne. Araka ny hitantsika teo ny Robin des Bois indray no horonan-tsara raha tsika anioalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anizantsika ny vaovao kosa indray dia atota taratasy fangatahana alalana anondrana huile essentielle manodidina ny 50 no miitsoka amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana azo. Tato anatin'ny roa volana vokatra izany tsy matoky intsony ireo mpandray any ivelany ary manodidina ny 8 hatramin'ny 10 tapitrisa dolara isam-bolana ny vola very raha ny fanazavana azo hatrany Michel Arnard zao. Iray amin'ireo sehatra mampidi-bola betsaka ao anatin'ny kitapom-bolam-panjakana ny fanondranana huile essentielle ny taona 2024 raha nantotanisy avy amin'ny fahatsirana malagasy mandina ny 400 tapitrisa dolara mahery izany. Tao anatin'ny roa volana izay raha ny fanazavana ny sedra olana ny sehatry ny huile essentielle eto Madagasikara. Moka noty izy manova ny procédurana obtention na visa ny exportation. Dia raha ohatra ka 72 heures izy teo aloha ndraindray 48 heures raha dia ankehitriny lasa 3 semaines zay voire plus satria mbola any le dossier dia tsy afaka tena hoe firy fa zay mbola any aloha zany dia mbola tsy fantatra hoe vina vao hivoaka. Ny conséquence directe dia voalohany perte na crédibilité zay mampanantena amin'ny client hoe ho avy ny entana dia nefany telo-herinandro manao dossier fotsiny dia efa client zany lasa misalasala hoe ahoana sérieux fa Madagasikara sa tsy sérieux. Faharoa rehefa tsy lasa ny entana araka ny teo dia tsy mahazo tsy paye zahay. Dikan'izay rehefa tsy paye ianao dia tsy afaka indray manodina mividy matière première anaovana production dia lasa ralenti be zany production nay izay ny sasany ary mijanona tanteraka mihitsy. Amin'ny ankapobeny ny tsena Amerikanina no mamatra ny 570 ny mpandray ny huile essentielle avy eto Madagasikara. Tao anatin'izay roa volana nisian'ny olana eo amin'ny famoahana fangatahana alalana anondrana huile essentielle izay dia manodidina ny 8 hatramin'ny 10 tapitrisa dolara isam-bolana no vola very ho an'ireo mpandraraha. Raha ny fanadinana atao dia iray faingo 500 ny vola ampiasaina ny aba alohan'ireo mpandraraha amin'ny huile essentielle avy eto Madagasikara amin'ny ministera ny tontolo iainana. Tsy mbola nahazoana fanazavana mikasika izay ny ministera tompona andraikitra androany andrasana araka izany ny toin'izay. Fa ho fanatsarana ny vokatra eto Madagasikara, ampitsirika sy mpanara-masomasom-boly miisa 900 no natanteraka fianianana teny amin'ny fitsarana tamin'ity androany ity. Ny kalitaon'ny masom-boly izay iankinan'ny fahafahana mamokatra tsara Gaëtan Andreslavo. Amin'ny lafiny ara-teknika sy ara-kalitao ho an'ny masom-boly vokariny. Hitako mandrakariva ny fahalefantena
asako hiasa ankitsipo sy fiantery sy anisy tombo sy ala eo amin'ny siferatra iaraha-miasa sy anay kolikoly sy salovana asa na andraikitra miloatra izay nanendrenary anaja tsy ambaratelo miasa ifandikana izao fiananana izao dia antony ilay ahafahana manarary sy ho isan'ny fitsirika masom-boly intsony. Araka izany no tanterana androany ny fianianana nataon'ireo mpitsirika sy mpanara-maso masom-boly miisa 900 izay iparitaka manerana ny nosy. Anara-maso ary anampy amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny masom-boly ampiasain'ny tantsaha izy ireo. Tsy maintsy araha-maso sy rina ary amarinina ny masom-boly vao azo atao hoe masom-boly ary misy ireo mpanara-maso sy mpitsirika na le atao hoe inspecteur sy contrôleur semencier ary voalaza ao anatin'io lalàna io fa tsy maintsy manao fianianana izy ireo satria amin'izany hoe fanaraha-maso sy fitsirihana zany zany dia mijery ny fanarahana ny lalàna izy satria misy fenitra arahana zany amin'ny famokarana masom-boly fa tsy mitovy amin'ny famokarana zavatra hohanina fa misy fenitra sy lalàna ary fitsipika arahana momba ny resaka famokarana masom-boly dia ireo olona ireo zany no hampanaja an'izay lalàna sy fitsipika izay. Isan'ny lara-pahamehana iantoroan'ireto mpanara-maso masom-boly ireto ny fanatsarana sy ny fampitomboana ny famokarana vary ao Moronmania, Analamanga, Alaotra Mangoro, Analanjirofo, Atsinanana, Betsiboka, Bongolava, Itasy, Menabe sy Vakinakaratra. Tsy hijanona eo amin'ny fambolena an-tanimbary, ho amafisina sy hojerena akaiky ihany koa ny fambolena vary an-tanety. Tanjona ny fanatsarana ny masom-boly ahafana mamoaka vokatra tsara kalitao ary ahatonga ny Madagasikara aleo tena ara-tsakafo. Fantarova mana vina ny gouvernementasika dia hoe fahavitana ara-tsakafo. Azany fahavitana ara-tsakafo zany dia tsy atao toto foana fa atao koa manaraka ny feny. Misy lalàna ny feny masom-boly. Raha te azo vokatra tsara tsika dia fantatsika fa kasinga iray lehibe ny masom-boly voafantina. Noho izany raisin'ny fitondram-panjakana, raisin'ny misy fambolena ho zava-dehibe zany ny fanarahana izay feny izay dia nanaraka koa lalàna araka izany dia natao araka ny tontolo izy zany manaraka ny ranosika no nanao an'ireo fampianianana ireo tompon'andraikitra izay ao anatin'ny ministera ihany no manao azy. Tsy ahivina trano tafiditra ao anatin'ny Nidvina fahasivy natolotry ny filohan'ny Repoblika ho an'ny vahoaka malagasy ny fahaleovantena ara-tsakafo ary ny ahatonga ny Madagasikara ho sombotry ny ranomasimbe Indianina. Tsy ho tratra nefa ny tanjona raha tsy voara-maso hatrany amin'ny masom-boly. Fa mila fitiavana manokana ny asa famarotana boky mpivarotra boky iray antonany maro eo Ambohijatovo indray no nanaovana fanadihadiana tamin'ity androany ity amin'ireo boky anjatony izay amidiny. Saika efa voavaky avokoa ny ampahambetsaka amin'izy ireo. Fanadihadiana miantarandriana io. 12 taona lasa farafahakeliny nivarotan'ny Rakotonirina Jean-Éric boky teto Ambohijatovo. Ho azy no ny fitiavany mamaky boky no safidianany TSD. Antony ihany koa ny efa nilofosany fianakaviany tamin'ny fivarotana izany hatramin'izay. Fa vao nisany mivaroboky any Ambohijatovo dia ho zay ny teto voalohany. Zay zany mivaroboky teny Analakely tamin'izany andro zany. Ny ray aman-drenay dia niakatra teto. Eto zany no mémoire zany mandeha ohatrany hoe isan'andro zany ianao manao mémoire foana. Ilay anazy ohatra hitanao zany hoe asako efa ela teto. Dia raha ohatra hoe zany misy olona manontany boky ana presque na zay samy mivarotra ary fa miantso anana zay satria raha Ambohijatovo zany presque angamba miambo zany sarotra fa presque efa hoe vitako mémoire Ambohijatovo. Dia ireo boky eto aminao rehetra zany efa nampahambetsaka raha. Tsy ny ampahany fa izy rehetra. Raha roman moa zany zay ngamba mahatamana ny olona maka roman eto amiko fa za sady grand lecteur. Fa raha boky ety Ambohijatovo angamba ohatrany raha ataoko hoe raha maharitra herintaona ny elany izy hoe sarotra boky amidiny izy. Mahatonga azy sarotra angamba hoe mbola tsy tonga eo aminao ilay olona tena mila azy. Ho any eto Ambohijatovo saika hita eto avokoa ny karazam-boky rehetra na ireo boky ilaina amin'ny fianarana na ny sokajy-boky izay misy tantara samihafa tahaka ny tantaram-pitiavana sy ny maro hafa. Ho an'i Jean-Éric, fiara-miasa amin'ny sekoly no ahafantarana meloa ny boky ilain'ny mpianatra sy izay mifanaraka amin'ny programa mpampianarana na izany sekolim-panjakana na ireo sekoly tsy miankina. Ny roman kosa no boky mandeha indrindra amin'izao fotoana izao raha ny fanazavana. Fianarana tena hitanao hoe mirange tsara mihitsy hoe aparty makany daholo ny fianarana.
roman zany izy zany mahatonga an'le hoe roman zany tsy maintsy atao mahita maso akaiky dia iny no tsy maintsy ataonao hoe eo mivavatsena devant tsena izy satria iny no be mpitady kokoa zany. Rehefa tena tsy mandeha zany ny tsena aloha ny ataoko hoe na boky roa ary mety tsy lafo loha. Ray andro. Rehefa mandeha inzay zany tsy voatotalinao tsoa mety hoe any amin'ny 20 pièces 30 pièces ohatr'izay. Faran'kely indrindra arivo ariary. Ny lafo indrindra angamba raha hoe anatin'ilay kategoria zany misy tafiakatra hatramin'ny 1 million d'ariary. Bokintsika gasy mifaritra sarotra hitanao izy. Boky gasy zany hoe mitantara ny maha-malagasy atsika histoire de Madagascar moa zany amin'ny teny frantsay izy. Tsika zany amin'izao tsy manana antsika hoe atsika manoko hoe misy mpanatota le taloha, le boky taloha ohatr'ireny. Dia voatery zay mitady aman'olona dia ny angalana aizany amin'ilay olona lafo. Avy any ivelany toany avy ao La Réunion sy La Frantsa ny ankamaroany entana mety eto, ankoatr'izay ny avy ao amin'ireo izay manatitra eto an-toerana. Fa nanomboka androany ny hetsika ny asa Korampitso andiany fa 440 mpianatra 10 avy amin'ny lycée Avalo eto Antananarivo renivohitra no voakasika izany ka eto Andratsilavo. Nosokafana tamin'ny fomba ofisialy ny maraina teo ny hetsika ny asa Korampitso andiany fa 440. Ireo mpianatry ny lycée ao amin'ny kilasy faharoa no ny antefan'ny hetsika. Olon-tsotra mitazona toerana ambony, mpampianatra, mpanao gazety, mpamonjy voina, mpitsabo sy ny maro hafa no nitondra fanazavana momba ny asa, ny fianarana ny lalovany, ny safidy natao fony mbola mpianatra sy ny sisa. Teo ihany koa ny fanomezana torohevitra maro samihafa ahafahan'ireo mpianatra manomana ny hoaviny. Mitetika asa Korampitso zany dia volavolain'ireo tarikilao Antananarivo ainga miaraka amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny fanomanana arak'asa izay mifantoka indrindra amin'ny fanomezana fanaterana an'ireo eo amin'ny nivon'ireo ankizy classe de seconde ny traikefan'ireo efa professionnel zany ahafahan'ireo mijery ny filiera izay tiano raisina ny orinany na ny série A, ny C sy ny D zany. Zany hoe fanampiny ny olona efa amperinasa zany ny ankizy hijery ny hoavy miaraka asa. Nandray anjara tamin'ny hetsika ihany koa ny mpanao gazety Nicole TV FM. Nanazava ny tontolon'ny asa fanaovan-gazety toy izany ihany koa ny sampana mpamonjy voiny izay efa nitondra ny anjara biriky ny hatrizay. Misy vokany satria ankoatran'izay manao fampihofanana eny amin'ny faritra ohatr'izany dia efa misy mahafantatra anao sady iny nanentana ny ohatr'izao na mahafantatra ohatr'izao. Tena hita misy vokany amin'ny fanentanana. Ary za moa dia manentana ny mpianatra hoe tamin'izay mianatra mba hisonitra kilasy hoe mba tsy double seconde tsy double première fa tsy hita ao anaty mihitsy hoe hianatra moa dia anao inona fa teo amin'izay afaka baka dia hoe hianatra amin'ny université marina ve sa ahoana sa hijanona hatreto dia izay ny tena mahatsara nyity hetsika ty. Zava-dehibe eo amin'ny fanabeazana ny tanora ny fampahafantarana azy ireo ny asa miandry azy rehefa navita fianarana. Tsy hoe mianatra ho afam-panadinana fotsiny ihany ireo mpianatra fa hianatra hanomana ny hoavy arak'izay asa no safidiny sy mifanaraka amin'ny fianarana noratoviny. Mbola itony hetsika ary tsy farana raha tsy ny zoma ho avy izao. Fateboka maromaro ao anatin'ny PSE no nanehon'ny sekoly katolika eto Madagasikara ny fahitany ny fampiarana izany. Ankoatr'izay isy ihany koa amin'ny ity volana ity nitomba ny fampiarana ny plan sectoriel de l'éducation izay ifondrona ny sekoly tsy miankina ny ministera ary ny sekoly katolika ao Reflorion. Ho fampiroboroboana ny tontolon'ny fampianarana eto amintsika amin'izao fotoana izao no nametrahana akaiky ny PEC na ny plan sectoriel de l'éducation. Raha ho an'ireo anivo ny sekoly katolika nisy ny fiain-kevitra izay navotran'izy ireo taorian'ny SENAEC totosainy ny fivondrona ny sekoly katolika eto Madagasikara farany teo. Tamin'izany no nanambaran'izy ireo fa misy teboka maromaro tokony ho jerevana akaiky mahakasika ny fampiarana ny PSE eto amintsika. Satria ao amin'ny EM dia misy milazalaza momba an'izay hoe rafim-pampianarana izay momba ny hoe éducation fondamentale 7 ans
misy ny programa ataony ao a momba ny hoe collège professionnel. Faharoa dia momba ny calendrier scolaire. Marihana moa hoe nahemotra any amin'ny fotoana volana janvier février mars ny grande vacances. Io zany a dia efatra amin'ny ela vao nanomboka isosokevitra io no efa naneho ny heviny ny sekoly katolika manana aya be dia be amin'io indrindra momba ny hoe fafahan'ny ankizy maro miditra tsekoly satria fotoanany maitsoahatra na fotoanany fahasahiranana lehibe ho an'ny ankamaroan'ny malagasy zany fotoana fahavaratra zany ankilany isy ihany koa ny fijerena ny tombona ho an'ny PEC ity izay araha ny ministera ny fandavezam-pirenena sy ny sekoly rehetra eto Madagasikara. Ny isan'ny ngeza ihany koa amin'ity volana jiona ity ny ministera dia hanao karazana tombanezaka na ny évaluation momba ny PSE io dia hiverina ny tatabatra boribory amin'ny fandinihana mbiaiza ny PSE izay nampiarina teto dia ao anatin'izany tsy adino ao anatin'izany zavatra zany ny sekoly tsy miankina nefa amin'ny alalan'ny ONEP na ireo direction nationale dia anatin'izany fanabeazana katolika dia afaka mitondra ireo hevitra maro isan-karazany zay atao hoe tsy dia mety amin'izareo zany eo amin'ny sehatra io ny fanabeazana katolika. Tanjona apetraky ny fitondrana ankehitriny izay tafiditra ao anatin'ny ivelirano ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara ny hatsarana ny fanabeazana eto amintsika mba hahafahana mampandroso hatrany ny firenena. Lafim-baovao hafa kosa indray dia miroso tamin'ny fampiarana ny lalàna amin'ny famerana ny ora sy ny toerana ahafahan'ireo sarety sy posy mivezivezy ny tompona andraikitra tamin'ity androany ity. Tsy misy tombo sy ala ny tombontsoa ho an'ny rehetra ny tsonjovina amin'izany. Araka izany dia tsy mbola nisy ny fanasaziana. Gaeton Andriatsilavo. Manomboka miatra androany ny famerana ny ora sy ny toerana ahafahan'ny posy sy ny sarety mivezivezy eto amin'ny komunina Antananarivo renivohitra amin'ny 10 ora hatramin'ny 12 ora atoandro sy amin'ny 2 ora tolakandro hatramin'ny 4 ora folakandro ihany no ahafahan'izy ireo mifamezivezy eto an-drenivohitra. Izany hoe tsy azon'ny posy sy ny sarety andehanana araka izany amin'ny 7 ora maraina hatramin'ny 10 ora maraina, amin'ny 12 ora hatramin'ny 2 ora tolakandro ary manomboka amin'ny 4 ora hariva manaparivan'ny andro ary tsy afaka mandeha ireo fitaovam-pitaterana ireo. Ivelan'ireo ora ireo tsy afaka mandeha ireto fitaovam-pitaterana tarihin'olona sy biby ireto. Isan'ny toerana tsy azon'izy ireo aleha ihany koa ny faritry ny afovoan-tanàna toy ny ao Analakely, Ambojatovo, Antaninarenina, Soarano, Ankadifotsy sy ny toerana misy fiakarana. Manoloan'izany, naneho ny heviny ireo mpitondra sarety sendra ny mpanao gazety. Ankoatra ny fijerenana manokana ny fitadiavam-bola, tokony andraisana fepetra ihany koa izy ireo ny fiara mijanona eny amin'ny sisin-dalana sy ny taxi be mijanona amin'ny toerana tsy tokony hijanonany. Tsy mety aloha iny. Tsy mety satria ny fitadiavana. Raha makany am-bila dia voaka amin'ny 4-5 makany dia mitaka farany zany farafatarany amin'ny valo no verina. Fa io koa dia lalany tokony lalan-tsarety zany lasa janona an'ilay tôbily dia lasa miteraka embouteillage dia izy lalana ray ihany dia tsy maintsy tôbily taxi be maika ianao tsy maintsy anaraka ny ao aoriana masy tsy maintsy miklaxonina ahoana hoe maika nefa ilay lalana ray ihany. Tsy tanao zay aleha makasy sy nefa lalana tery dia natao atanena koa hoe tery hoe dia mbola isisika ihany taxi be tsy maintsy mifafika mety zany. Le mpivarotra zany aloha tsy dia misy olana loatra satria any amin'ny sisin-dalana fa ny eo amin'ilay taxi be indray zany nandray ohatrany hoe taxi be zao any amin'ny are mampisy embouteillage dia sarety aty arina no voatsihana sy zany hoe sarety mampisy embouteillage nefa konkoa le sarety zany matahotra tôbily sady matahotra polisy dia le nefa le sarety any indray mahazo lesika raha misy mety zay. Antony voalohany hanomezana ireo ora ireo raha ny fanazavana ny fandaminana sy ny fandrindrana ny fifamoivoizana. Eo ihany koa ny fampiarana ny lalàna izay efa tsy vaovao intsony ho an'ny rehetra saingy nodina tsy hita tato ato ka nahatonga ny gabraraka eny amin'ny arabe. Fotoana iverenana amin'ny ara-dalàna zao ary fotoana hanovana ny toetsaina ihany koa. Isan'ny mampiatra ny lalàna amin'ny famerana ny fivezivezen'ny sarety sy ny posiposy ny polisy munisipaly. Ireto farany izay nanamafy fa afaka mikarama malalaka ny sarety amin'ireo ora voatondro ahafahany mivezivezy ireo. Dia izay namarina vaovao tamin'ity alina ity saorana ianao nanaraka izany soafa tsara atao le tompoko.
maro karazagna go aminazy tsara loatra za miala aminazy zitsika jiaby bonjour nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao. Sardine trésor. Sardine trésor. Omelette Koubé. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.